Ndeha kely indray isika androany hiresaka mikasika ny monjarondefo sy ny hasarobidiny ny hekitery izay tsy mba manadino. Mialohany hidirantsika amin'ny resaka monjarondefo izay dia abone alohan'ny sainnatsika ary tompoko vavy sy tompoko lahy. Amin'iny voalohany volana avrila iny moa dia niarahaba ny vahoaka malagasy rehetra imonjarondefo satria natratra ny fetin'ny paska 4:20. Ary nirarisoa ihany koa izy ny mba tsy hierandoza fa hiara-mifaly amin'ny olotiana isika rehetra, hiara-faly amin'ny olo ankaiky ary ny fianakaviana tamin'iny andro ny lendi depaka iny. Tamin'io andro io ihany koa moa no nilazany fa hoe ho an'ny olona sasany ny voalohany volana avrila dia andro ny poisson d'avrila na hoe fetin'ny lainga na fetin'ny vandy, fa amiko monjarondefo dia tsy izany ny tokony ankalazaiko amin'io voalohany volana avrila io. Nanazavazava ny mikasika anio daty io moa imonjarondefo ary teo no nilazany fa hoe ho an'ny antoko monument sy ny mpanaraka azy ary ny vahoaka anitsimo ny voalohany volana avrila dia andro ahatsiarovana ny voalohany volana avrila 1770. Mety maro aminareo ankehitriny no tsy mahafantatra izany daty voalohany avrila 1770 izany. Inona moa ny daty voalohany avrila 1770 io? Io dia anisan'ny daty izay nipoiran'ny vahoaka tany atsimo nanositra ny Tsindrihazolena sy ny sisa izay nahafatesan'ny olona 3 arivo lahy sy omby maherin'ny arivo ihany koa raha ny fanazavana izay nataony monjarondefo mikasika anio daty voalohany volana avrila 1770 io. Tsy vitany izany ihany koa moa ny tantara nanamarika anio daty io ho monjarondefo fa io ihany koa ny loharano nipoirany tolon'ny tanora mpianatra ny 3 May 2770 ka nampianjera ny repoblika voalohany. Izany dia midika fa nanamarika tantara ngezabe teto amin'ny firenena io daty voalohany volana avrila io, noho izany dia tsy mahagaga raha toa ka ny antoko monument sy ny vahoaka rehetra ampanaradia izy ireo no mankalaza io voalohany volana avrila io tsy toy ny fetimbandy fa toy ny andro manantantara io andro io raha ny teny izay navoaka ny monjarondefo. Marina tokoa tena manandanja io daty io ka tokony omena lanja fa tsy tokony tsontsonoavina satria ny zavatra rehetra nataon'olona taloha dia managnantony avokoa. Ary mbola nitsindriny monjarondefo koa moa ny amin'ny hoe ny andro ny 1/30 Marsa koa dia ahatsiarovana ireo lavo tamin'ny 1/30 Marsa 2770 raha nitaky ny handrosoana eo amin'ny safidin'ny malagasy ny lalam-panorenana federalisma. Izay federalisma izay moa dia rafitra ahafahan'ny vahoaka hifotony mandray antanana ny fampandrosoana eo aminy izay azahoana miantoka ny development participatif. Ka izany development participatif sy ny federalisma izany dia navoatifitra ny ray aman-dreny monjajaona ary navoatifitra sy nafaty ny ray aman-dreny maro avy tao Antananarivo sy ny amin'ny faritra. Rehefa nilaza izany tantara izany moa imonjarondefo dia nampitsiahiviny fa isan'izany ny rahalahilahy Gaston, sekretera jeneraly ny monument tamin'izany fotoana izany. Zany tokoa ny mahatsara ny ray aman-dreny monjarondefo tsy manadino tantara ary mahafantatra ny tantaram-pirenena eto Madagasikara indrindra ihany koa moa izany monjarondefo zany dia anisan'ny olona manana ny fitiavan-tanindrazana ary manana ny fanampiana ny mpiarabelona ihany koa dia reharehantsika malagasy moa ny ray aman-dreny monjarondefo satria mahafantatra ny tantara ary indrindra tsy vitan'izy mahafantatra izay dia mbola mahafinaritra azy foana ny mampahafantatra ny tantara ho an'ny tanora ankehitriny izay efa tsy mahafantatra. Rehefa avy nampiatsiahany mikasika ny tantara moa i monjarondefo dia nisy zavatra nolazainy ny mikasika ny politika ary ny mikasika ny soatoavina, ny mikasika ny toekarena ihany koa, indrindra ny mikasika ny fiarahamonina. Nilaza ny hevitra mikasika anyremo i monjarondefo izy hoe betsaka ny ady hevitra azo atao satria ny fiainan'ny fiarahamonina dia tsy mitoetra hoatra ny ranomandry fa mivoatra araky ny toetrandro. Noho ny izy mivoatra araky ny toetrandro izay dia mitaky fahamarinana ary fahavononana hatrany hitandroana sy hanatsarana ny soatoavina ara-politika, ara-toekarena sy ara-piarahamonina. Satria tsapa fa tena mikorosy fahana tokoa izany ankehitriny hoy i monjarondefo.
Izany sy izany moa ny hafatra izay nambaran'ny monjarondefo ary isika moa raha mahita ny zavatra tenenin'ny monjarondefo ao amin'ny pejy na ao amin'ny kontiny dia matetika ny fotokevitra izay hijoroany dia tsy miova foana, mbola miady isika ary mbola tsy vita ny tolona ary tena tsy mijanona ny amin'ny tolona isika ny mba hazahoana izany fahafahana izany, indrindra indrindra mba ho tany demokraty Madagasikara. Izany foana ny fotokevitra izay lazainy monjarondefo rehefa manao video ao amin'ny kontiny izy na mitafatafa amin'olona eny amin'ny lalana eny. Ka tamin'ny voalohan'ny volana avrila izy nanao ity fanambarana ity, rehefa tafapetraka ity fanambarana izay nataon'ny monjarondefo ity dia be dia be arak'izany ny fitarenan'olona tao amin'io hevitra izay navoaka ny monjarondefo io. Ohatra fotsiny, aka ohatra isika ny amin'n'ity fitarenan'olona anankiray ity. Ity zao misy olona nilaza ka nanao hoe ny tena mampalahelo dia tao verimena ny rahalatsaka rehetra teto amin'ny firenena, tsy hita intsony ireo tena tia tanindrazana amin'ny asa fa tia amin'ny vava sisa no betsaka ary tia rehefa misy tombontsoa. Izao firenena latsaka anaty lavaka lalin'ny fahantrana izao no tokony hiseho an'ireo rehetra izay tena tia tanindrazana hoy ity bandy anankiray izay tena ontsafo maneho ny hevitra, manoloana ny hevitra izay navoaka ny monjarondefo. Etsy andanin'izany ihany koa dia misy olona izay maneho ny hevitra ary tena malahelo izy maneho ity fanehoan-kevitra ity, ho izy nilaza hoe mampalahelo ny tantara voalohany volana avrila 2077 ary ny politika kapitalista no tao an-damosiny. Ny olona arivo na roa arivo maty eo ihany fa ilay fantsika miainga amin'ny tampon'ny loha mipoitra amin'ny tenda na nohinjana indrindra. No comment ho izy. Izany ny fanehoan-kevitra ity olona ity satria rehefa namoaka ity fanambarana ity moa monjarondefo dia be dia be ny olona connecté amin'ny fanambarana izay ataony ary be dia be ny olona malahelo noho ny izay tolona sy ny tantara nisy teto Madagasikara natakalo ny fetin'ny lainga amin'ny volana voalohany avrila io. Marobe moa ny fanehoan-kevitra izay nataon'olona ary tsy hovoatanisantsika ny fanehoan-kevitra rehetra fa raha fintinina sy raha atao amin'ny ankapobeny dia ny olona rehetra moa dia nankasitraka ny monjarondefo satria ny voalohany volana avrila 2077 dia tsy hadininay indrindra izahay monima rehetra. Izahay monima rehetra dia tsy misy andro ny hanadino izany daty izany ary tsy hankalaza ny fetin'ny lainga velively fa izany daty izany dia anisany nametraka tantara lehibe teto amin'ny firenena hoy ireo antoko monima izay maneho ny hevitra. Izay sy izay moa ny zavanisy sy ny fanehoan-kevitra ary ny zavatra nolazainy monjarondefo izany ary isika raha temo dia tsy afaka tsy hilazany mikasika ny monjarondefo fa izany dia anisan'ny olona manatantarany ary anisan'ny zanak'olona izay nametraka tantara teto Madagasikara ihany koa. Anisan'ny azo lazaina olona mba manana ny lanjany ary manana ny maizy azy raha izany monjarondefo izany koa dia tsy maintsy noresantsika ary mahafalenay ny mampafantatra anareo rehetra fa izany no hafatra izay nomeny monjarondefo. Apetraka antsika hatremo ny mikasika aniny ry tompoko vavy sy tompoko lahy koa dia ankasitahana foana ianareo herampo herantsaina na vita ny haino ny hagitra ary nandany fotoana ny haino ny video hatramin'ny farany ary mbola iangaviana foana ianareo ny mbola hanaraka ny video manaraka zay fa ho dia ho hametra veloma fa ianareo kosa dia veloma vetivety fa tsy hoe veloma mandrakizay. Bye bye.